Tsy miombon-kevitra amin'ny fanambarana nataon'ny sasany amin'ny anaran'ny fikambanan'ny sojaben'i Befandriana Avaratra ireo mpikambana ao amin'ny distrikan'i Befandriana Avaratra. Mahatsapa ny fanampiana ataon'ny fitondram-panjakana manoloana ny haintrano tranga izy ireo ary nankasitraka izany. Fanapanazavana entin'ny sojaben'i Befandriana Avaratra Rajamarina Edmond. Ny président république izay mitondra amin'ny fotoana izeke io satria tsy nizaha foana izy ny mpiara-miasa aminazy nandefa taoly nandefa vary nandefa kapila na nandefa raha maro ohatran'ny ciment ananaovana trano tsy nizaha foana ary tsy marigny le filazan'ny namanay akagny Antananarivo agny tsy jerinay jiaby hoe Fanjakana tsy mizaha zay atao ampifandriana izy amizay kay mbola misy camion roa mbola ho avy hamaregny zahay miara miasa am fanjakana tsy manegny fanjakana tsy manegny président république tsy manegny premier ministre zahay fa miara miasa amizare raha nikoragnan'olo manokana tany tsy nina jiaby fa nazy manokana.